miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ao anatin'ny vaovao manokana isika eto amin'ny televiziona malagasy miaraka amiko eto ao anatiny izany fampafantarana sy fitondrana vaovao manokana izany Bertrand Ranaivomanana izay mpanao gazety eto amin'ny televiziona malagasy satria dia misy vaovao lehibe ary vaovao mampalahelo izay fantatra fa tamin'ny maraina teo tokony tamin'ny ora sasany tanoany no nodimandry ny filoham-pirenena teo aloha Amiraly Didier Ratsiraka Ignace izay no ny tsy fahasalamana nanjo azy miarabanao Bertrand Ranaivomanana aloha iaraka amiko eto ao anatin'ny fampafantarana misy kokoa mahakasika an'izay vaovao izay indrindra fa fampatsevana ihany koa ny mombamomba ny Amiraly Didier Ratsiraka Ignace izay filoham-pirenena teo aloha izay. Miaraba ny mpijery ny fahitalavitra ary miaraba ny Griffine Bakolinaina izay miaraka amiko manolotra izao vaovao manokana ny televiziona malagasy amin'izao fotoana izay atao hoe manjombona eto amin'ny firenena satria ny Amiraly Didier Ratsiraka izay filoham-panjakana filoham-pirenena teo aloha dia nodimandry ary atao hoe tampoka tokoa ny fandrenesana azy natao hoe eo aza ny fahalehibe azy ny Griffine fa dia tampoka tamin'ntsika rehetra ny fandrenesana azy ka izay no anisan'ny mahatonga ny televiziona malagasy manao an'izao fandarana manokana izao mba ho fampahafantarana ny momba azy satria tantara maro no ny ainan'izany filoha teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka izany teto amin'ity televiziona malagasy ity izay tsy misaraka tamin'ny fiainam-pirenena. Marina mihitsy izay Bertrand Ranaivomanana raha ny fantatra dia ny talata teo no efa niditra hôpitaly teny amin'ny hôpitaly miaramila ny Amiraly Didier Ratsiraka noho ny izay tsy fahasalamana izay raha ny vaovao fantatra ihany koa Bertrand Ranaivomanana izay nampitainy fianakaviana dia resaka complication pulmonaire izay no nitsaboana azy teny amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana na ny OMIA izay navoany tsy fahasalamana izay ary dia tao anatiny izany complication pulmonaire izany no nandozany antsika tao anatin'izay rehetrarehetra izay no fampitana avy any amin'ny fianakaviana Bertrand Ranaivomanana ny talata izy niditra hôpitaly ary anio maraina tamin'ny anora sasany no nodimandry ny Amiraly Didier Ratsiraka teo amin'ny 5 taonany ao anatin'ity resadresaka ity no hitondrantsika ny hoe very olomanga isika eto Madagasikara lavo ny andrarezina raha izay no malaza azy Bertrand izay ho resadresantsika eo ihany rehefa avy eo fa raha somary fitiantsika fohy ankoatran'izay hoe nafiloham-pirenena azy izay fantatra teo amin'ny tontolo politika teto Madagasikara izay ny Amiraly Didier Ratsiraka ihany koa dia manamboninahitra ambony teo anivon'ny tafika malagasy teo anivon'ny tafika an-dranomasina malagasy ary anisany manamboninahitra malagasy voalohany izy Bertrand Ranaivomanana atao anatin'izany hoe tafika an-dranomasina izany tsy vitan'izay ihany koa fa manamboninahitra malagasy voalohany ihany koa ny baiko ny sambo teo anivon'ny tafika an-dranomasina malagasy raha ny tantara no resantsika izay resadresaka mahakasika ny mamanamboninahitra azy teo anivon'ny tafika an-dranomasina izay no anisan'ny resadresaka farany niarahana taminy teo anivon'ny televiziona malagasy izay no azontsika hoe interview farany azo taminy tao anatiny izany hoe fampafantarana kokoa misy azy izay no andeha hotsevintsika voalohany nanahoana izy teo anivon'izany hoe tontolo ny tafika an-dranomasina malagasy izany resadresaka fohy niarahanay taminy tao anatin'ny fandaharana fiarovam-pirenena izay mandeha teo amin'ny televiziona malagasy. Tamin'izao alohan'ny corona-val zay tsy mety raha za rery tamin'izany fotoana izany mbola tsy mitovy ny officier de pont, officier de marine sy ny officier mécanicien. Zay za tsy andeha rery ihany fa mba tady namany Sibongui. Za ny forcer raha raisiko i Sibongui comme mécanicien. Samy mody moa zay. Dia taty aoriana aka samy faharoa, mailaka faharoa. Mailaka voalohany aloha tonga tamin'izay fotoana izay nisy foara atao Tamatave raha tsy diso tonga tany ny Philibert Tsirana sy ny namany. Dia niditra teo amin'ny sambo teo dia araka nandeha zay nazira tany Nosialana nentina mba hijerenjareo fa salahoany ty sambo kely ty dia kely loatra ty aloha mitady sambo lehibebe dia nalefa tany Cherbourg aka ny mailaka faharoa miaraka amin'ny commandant français zany manazara teny zany ça s'appelle prendre la suite du commandement satria zany no commande an'ilay sambo raha teo.
na raha antsika tao anatin'ny fandarana fiarovam-pirenena zay resadresaka izay Bertrand Ranaivomanana tao anatiny fa 80 taona ny tafika an-dranomasina malagasy zay nankalazaina tany Antsiranana tamin'ny faramparan'ny volana febroary iny, izay anisany nanamarika azy tao amin'izany hoe tontolo ny tafika an-dranomasina zany ny amiraly Didier Ratsiraka nilazaiko teo hoe izy no nibaiko sambo voalohany teto Madagasikara, zany hoe manam-boninahitra voalohany, ary ny sambo mailaka faharoa izay no sambo no baikony tao anatin'izany rehetrarehetra izany, fa fampiatsivana fo ihany koa anisany niaraka taminy araka ny lazainy teo tao anatin'izay fiofanana tany ivelany izay, satria sika eto Madagasikara tsy mbola manana école navale na ny sekoly ho any manam-boninahitra tatsambo ny contre amiral Sibongui, izay anisany niaraka taminy tao anatin'izany rehetrarehetra izany. Capitaine de frégate ny amiraly Didier Ratsiraka no nandray ny fitondrana voalohany, zany hoe ny tantana ny fitondram-panjakana tamin'izany andro zany, ary niakatra hatrany ny galona nentiny Bertrand, raha zay no azo ilazana azy kintana 5 izay no farany ataontsika hoe faratampony mihitsy aza no galona farany nentiny teo anivon'izay tontolo ny tafika an-dranomasina izay. Fa iveriko fa manana ambara maro tokoa ianao Bertrand raha iresaka sika hoe amin'ny maha filoham-panjakana azy izay azo fitinina nanomboka teo amin'ny repoblika faharoa. Mialohan'izay aloha Griffine dia tsy ahivontsika kely ny alohana filohan'ny République démocratique de Madagascar, République démocratique de Madagascar, zay moa zany no RDM tamin'ny fotoanandrony no régime nandriamatoa Didier Ratsiraka nahafantaran'ny maro azy, fa ny alohan'izay dia efa tao anatin'ny gouvernement ny général Ramanantsoa izy tao aorianan'ireny Etsy-bahoaka tamin'ny taona 2017 ireny, zany hoe nisy gouvernement tetezamita nitsangana, ary ireo ataontsika hoe nisahana ny ataontsika hoe nanao ny tsy hetsika politika moa zany fa acteur politique tao aorianan'izay, dia saika ireo olona tao anatin'izay gouvernement nandriamatoa général de division Ramanantsoa zay tamin'ny fotoanandrony, ary araky ny révélation faraparany zay nataony andriamatoa Didier Ratsiraka tao amin'ny télévision tsy miankina zay ny raha antsika nahita asa rosa telo herinandro lasa izay, dia nafatarana zavatra maro makasika ny fiainany sy ny fiainam-pirenena, ary tena tsy nisalasala mihitsy izy namoaka ny zava-nisy rehetra izay atao hoe nampametra-panontaniana ny olona tany an-tsainy ny tsirairay tany. Iverenako hoe tao anatin'ny gouvernement ny général de division Ramanantsoa izy tamin'izany, ary mafy de mafy ny ataontsika hoe nisy foyer de tension politique zany tao anatin'izany gouvernement zany, ka natonga nandriamatoa général de division Ramanantsoa nanipy ny baolina, zany hoe nanipy an'ilay fahefana feno tany amin'ny colonel Richard Tsimandrava, zay fantatsika tsara fa tompon'ilay fandarana hoe alaolana, ary namoaka n'izany tantara zany andriamatoa Didier Ratsiraka tamin'ny fandarana manokana zay nataony tao amin'ny atao ana télévision anankiray teto an-drenivohitra vao herinandro lasa izay. Misy ifandraisany daholo reny rehetrarehetra reny Griffine, ary tsy tongatonga ho azy ilay filazany an'ireny zavatra nisy reny, fa mety efa nandindona azy ihany koa ngamba ny fiainana izy raha teo ataontsika hoe efa olon-dehibe efa mahazo taona, ary dia fantany ny nataony, fa dia navoaka ny ampahendrena zany zay zavatra nisy zavatra fantany makasika ny fiainam-pirenena. Taorianan'izay zany rehefa ataontsika hoe vaky gouvernement ny Ramanantsoa io, dia nisy moa reny rarandra tsy mandrava ireny, dia rehefa maty ny général Tsimandrava zay colonel moa izy talohany niakarany teo amin'izany toeran'izany, dia andriamatoa Didier Ratsiraka azy indray no nandimby
nanomboka taty amin'ny 5 sy 7 asa tsaroko izagny mba 5 jona 5 sy 7 zay fetin'ny révolution socialiste malagasy ary totrany tamin'io zay no namoany an'ilay boky mena na ny livre rouge zay tena nahafantarana n'Andriamatody de Ratsiraka. De livre rouge io moa zany ireo atao hoe mitovitovy taona aminay zao sy ny zokinay teo aloha kely dia mahafantatra tsara fa nanareo koa satria nampidirina tao anaty fandaram-pianarana mihitsy zao Griffin asa na inona ny tsaronao mahakasika zay indrindra ny ankizy rehetra tamin'ny fotoan'androny tamin'izany Bertrand dia nahalalan'izany hoe ity ilay boky mena ny rairaina mihitsy hoe ao anaty boky mena zay everiko fa tsarovanao mahakasika ny amiraly Didier Ratsiraka ary tiana trano mampafantatra antsika mpijery fa ao anatin'ny fandarana manokana isika izao Bertrand Ranaivomanana iresadresana momba ny filoham-pirenena teo aloha amiraly Didier Ratsiraka zay nodimandry tamin'ny maraina teo tamin'ny eninora sasany toizo ny fanazavana Bertrand. Rehefa niditra tao anatin'ny révolution socialiste indray isika nitarihina-Andriamatody Didier Ratsiraka dia teo zany no nametrahany fahefana io lay fahefam-panjakana fa io koa lay fahefana lehibe manamboninahitra ambony mpitarika miaramila azy zany dia ny rahantsika rehetra nahita tamin'izany fa dia enjana de enjana ny fitondran'Andriamatody Didier Ratsiraka zany eo amin'ny fametrahany atao hoe ny discipline zany ary ny miaramila moa zany de tena voafehiny tanteraka mihitsy tao anatin'izay ary marobe no zavatra netiny tao anatin'izany niteraka ilay hoe miaramila ny fampandrosoana hoe l'armée du développement zay comité miaramila mihitsy nohatra ny tatanazy tamin'izay Griffin io lay hoe CMD comité militaire pour le développement zay nentin'Andriamatody Didier Ratsiraka nanao karazana appui na tohana nanoanana ny teny ambanivohitra ny tsaroko zao tamin'ny fotoan'androny dia mitariny ny mpiasam-panjakana ny latsaka teny Lanera midina teny daholo ny fonctionnaire rehetrarehetra nanao fambolem-bary tsaroko tsara tamin'izany fotoana zany teo amin'ny Lanera io zay anisany nampalaza be ny Lanera moa amin'izao fotoana zao ny somandrakizay zao nitazantsika ny Lanera amin'izao fotoana zao raha teo amin'ny sehitriny hoe ny diplomatie zany na ny fifandraisana iraisan'ny pirenena zay nataon'Andriamatody Didier Ratsiraka dia fantatra fa somary nirona kokoa zany izy taty amin'ireo firenena tatsinanana zany no niara-dia taminy niaraka tamin'ny zareo Koreana zany no niaraka taminy raha tsaroantsika tamin'ny andro n'Andriamatoa izy ty teo aloha ny taty fa Chine aloha zany Mao Tse-tung zany anisan'ny vetivitesina teto teo ihany koa ny Rosiana tamin'andro n'Andriamatoa Vladimir Poutine zany ny filoha ny Mikhail Gorbatchev zany no filoha tamin'izany fotoan'androny zany dia niaraka tamin'izany reo Yougoslavie zany ataontsika hoe nifandray tamin'ny Madagasikara daholo tamin'ny andro n'Andriamatody Didier Ratsiraka ary teto moa zany teto akaikitsika teto tamin'izany natao lay hoe Djotse tamin'izany mbola kely zay tamin'izany hoe ino ty Djotse n'Andriamatody Ratsiraka ty fa dia niravaka ambena daholo moa ny zavatra hita rehetra Andriamatody Ratsiraka raha teo dia io zany le hoe l'amiral rouge zay nosoratany revue de l'Océan Indien nanaovana article manokana mikasika n'Andriamatody Didier Ratsiraka tsaroko tsara ary dia mena daholo ny azy ny fanamin'ireo mpikatroka ny vehivavy Arema nitarihan'ny Ramatoa Céline Ratsiraka zay andifimandry tamin'izany dia tena nalaza mihitsy ny oye za zany nisan'ny tena hoe nalaza zany teto tao anatina fitondrany nanomboka tamin'ny 5 sy 7 ka hatrany amin'ny 2 tany no nifarana izy satria beroberoka no sarahana teto moa zany raha ohatra hoe ny sehatra politika ny resahana satria fantatsika tsara reny raharahan'ny 2 reny nanomboka tamin'ny tsy fifankatsahoana teo amin'ny olana
tamina fifidianana politika izay mbola tsy afaka amintsika amin'izao fotoana izao fa dia ahitana olana foana io resaka fifidianana io. Raha somary fitiniko Bertrand tamin'ny taona 2017 hatramin'ny taona 2017 izay tao anatin'ny tetezamita ny tondramy miaramila no ministry ny raharambahiny ny amiraly Didier Ratsiraka teto Madagasikara, ary tamin'ny taona 2017 hatramin'ny taona 2017 kosa no lany filoham-panjakana voalohany izy tao anatin'izany fitondrana Repoblika faharoa izany, fa ho elanelantsika ihany koa satria dia misy ilay fandaharana imaso izay nahitana ihany koa ny amiraly Ratsiraka, ary anisany miaraka aminy tao anatin'izany ny ataontsika hoe andrareziny serasera teto Madagasikara Gilbert Rarzatovo izay nodimandry ihany koa tamin'ity herinandro ity. Bertrand Ranaivomanana, somary tsy efitsika kely aloha hojerentsika hoe aiza ho aiza izay fandaharana manokana izay. Tokolasy tokovavy tonga eto amin'ity fandarana imaso spécial isan'andro ity tsy ilaina ampahafantaranareo ntsony angamba ny vahinay zao ariva izao fa dia fahitanareo sady tamin'ny sary teo fa lay raika lataloha na ny candidat Didier Ratsiraka no vahinay izao ariva izao inonay fa dia aritra hijery an'izany mandritry ny adin-dray ianareo satria tsy zoviana aminareo fa dia anisan'ny poalo amin'ity fifidianana ity Andriamatoa Ratsiraka. Miarabanao tompoko, atao anatin'ny telo taona tsy anontany anao ntsony aho hoe inona ny antony ilatsahanao fidiana, fa dia atao anatin'ny telo taona dia azo lazaina hoe nanao recul ianao, ka raha ohatra jerentsika ny tantara na ianao tany ivelany afaka mifampiresaka foana tamin'ny malagasy tamin'ny alalan'ny onjam-peon'ny radio Madagasikara na tamin'ny fahatongavanao teto nahita ny vahoaka sy mifampikasoka tamin'ny sady tao anatin'ny andro vitsivitsy. Raha ohatra ka jerena ny tantara tao aneriana dia raha ohatra ka misy ny hoe lesona azo tsoahana tamin'ny tantara, inona ny heverinao hoe fahadisoanao tao anatin'izay tondranao 12 taona izay? Ny fahadisoana angamba mety betsaka, ary raha tanisany eto ny fahadisoako angamba dia mahavita boky ray isika ka tsy hanam-potoana angamba hitantarana ny fahadisoana, fa niteraka n'le mety hoe fahadisoana angamba no azo asinteny zay ilazana zay miteny gasy manahirana ihany fa amin'ny teny frantsay le izy mazava kokoa, indrindrindrindra fa terme miaramila amin'ny école de guerre le izy le hoe appréciation de la situation. Ngamba nisy mauvaise appréciation de la situation. Raha tonga ny tenanay tamin'ny 2017 natson'ny général Ramanantsoa hiditra ministre ndrarahambahiny, za tsy teto tamin'ny 2017 tonga dia niazakazaka ny fianakaviana mbola lavela tany andafy, efa vita ny école de guerre, nanao attaché militaire tamin'izany fotoana zany, dia nijereko inona ny zava-misy, inona ny slogan nitenenina tamin'izany, langue française, langue d'esclave, accord de coopération, accord d'esclavage, sy ny sisy zany hoe nisy fitiavan-tanindrazana saika lasa diso tafahoatra azy ka manjary fankahalana midika fankahalana vahiny, zany hoe nationalisme exacerbé. Dia izay no anisany niteraka zavatra safotofotony zavatra maromaro, ka raha tonga tamin'ny fitondrana tamin'ny 2017 ny tenanay dia mba nanao famakafakana hoe inona marina mo ny tena zavatra ilain'ny vahoaka sy tadiavin'ity vahoaka malagasy ity, inona ny vetsovetsom-pon'izy ireo, inona ny zavatra irin'izy ireo amin'izao fotoana izao. Dia nanao analizy famakafakana kely zahay dia hoe zao angamba ny tadiavin'ity vahoaka ity amin'izao sika miteny zao, zay zavatra zay dia tsy maintsy ampivadiana amin'ny zava-misy zava-mitranga iraisam-pirenena sy ny zava-mitranga sy zava-misy teto atoerany. Dia zay no nahatonga anay nanao an'ireny fanambaran'ireny hoe satria raha tamin'ny gouvernement Ramanantsoa natsony ahako hitondra ny tany sy fanjakana raha ohatra ka sendra misy fahafatesana sanatrin' zany na fialany dia tsy nanaika satria zay hoe tsy maintsy ny programme aloha natolotra izay vao mifidy olona amin'ny gouvernement vaovao, dia tsy maintsy niraisiko ho azy rehefa tonga amin'ny fitondrana hoe inona ny programme, inona ny projet de société atolotra nyity malagasy ity, inona ny zavatra mifandraika amin'ny zavatra eritreretiny sy tadiavina.
dia izay natonga nanoratana an'ireny boky meny ireny nazavaina tao anatin'ny efa-bolana tamin'ny teny frantsay sy teny gasy ary misy hoe lalampanorenana mifanaraka sy mifanentana amin'izany projet de société na programme zany dia io zay hoe raha laninareo io tompoko dia tia mpanomponareo tsy laninareo kosa io dia miala satria afaka miverina mamiaramila ako na elona mivady aman-janako ka izay mitondra an'ireny programme rehetra ireny na ny investissement outrance na ny programme socio-économique sy ny sisa ny décentralisation ny université ny lycée isaky ny fiondronana sy ny sisa sy ny usine natao iza eran'ny vazatany efatra misy famaikana koa aloha afanampo be loatra koa tanora koa no tena afanampo be loatra dia nazary tsy voadinika tsara angamba ny dossier sasantsasany ka nahatonga miteraka hoe éléphant blanc ry tsy naomboky ary tsy dia araka ny azakazaky ny capitaine d'équipe daholo iny ny mpiara-mitolona sy ny mpanao baolina rehetra ao anatin'ny équipe ka zay appréciation de situation zay angamba no niteraka mety ho fahadisom-panantenana satria tsy tanteraka ary ny fahavalo koa tamin'izany fotoana zany tadio fa maro raha vao miteny ianao révolution nationale démocratique za koa tena saro-piaro dia saro-piaro amin'ny fiandrianam-pirenena indépendance nationale et souveraineté nationale dia mety manohitohina ny sasany zany dia tonga le fingapingana isaky ny telo volana isaky ny enim-bolana avy any velana ka zany rehetra zany mety nampandamoka ny zavatra mety ho tsara ia ka zay mo resaka hoe fampitirina ihany zany fa anisany anakiray ny lazanao hoe hitondra fanivany ianao amin'izao fividianana zao ka inona ny everinao hoe fiovana lehibe na aminao zany na amin'ny zavatra ataonao tsy maintsy ataonao raha tonga fitondrana ianao zava-dehibe dia araky le voalazako hoe tsy maintsy misy ny programme aloha zay vao manao constitution mifanentana amin'izany izay vao mifidiolona ka io programme io raha ohatra tianao avy hatrany ny anazavako azy zao dia ataoko raha ohatra rehefa avy eo anasatsika rehefa avy eo vo atao le izy ataoko rehefa avy eo ametrahako fantarina amin'ny tsipriny anao mikasika an'izay fa kaotraka faripeo avy any ambatom-bazaka ka faripeo tratra mivovoka tratra mivovoka ary be olona loatra ka dia sentitra petsika toatra fa raha ohatra mijery anao ny olona taloha ary zay moa tsy anisan'le hoe fanovana avy aminao tiako fantatra amin'izay raha mijery anao ny olona taloha dia ohatrany hoe olona sarotra azy resana olona tsy azo atonona loatra raha miteny zao dia hoe taciturne inabordable ka mbola mitombona ve zany raha ianao tompony no mijery azy amin'izay zay ngamba ataoko diso kely zay koa le appréciation des situations ny sasany momba olona ronjato isan'andro no niraisiko hoe amin'izao fotoana zao e ary tsy latsaky n'izany maro noho n'izany teny avoloana tany ambotsirotra manao lavareny ny olona manomboka amin'ny valo maraina ka hatramin'ny ray roa mbe folo alina amin'ny ray maraina amin'ny roa maraina tonga ho amiko raha ohatra ka olona sarotra tonina ngamba tsy manatonareo vahoaka be dehibe reo raha jerena koa anao manana personnalité matanjaka be ary anisany anakiray angamba zay tsy holavinao zay ary ny mpiara-miasa aminao dia ohatrany hoe voatsindry ao anatin'izay personnalité anao zay na indrindrindrindra atao amin'ny lafi ny fitondrana zay ka matetika zany lasa mitondra fahadisoana eo fitantanam-panjakana le izy satria ny olona manodidina anao au lieu d'être conseiller lasa courtisan akabeazany zay moa samy miankina amin'ny tsiray aray kosa saika nefa tadidio tsara fa tamin'ny fotoanandro ny tsy dia maharitra rahadindray sasany moa ty imazo ty fa adiny ray monja ka sarotra mivalampatra fa mialatsiny a tamin'ny fotoanandrony a dia maka ministra noho ny fahaizana ny akabeazan'ny ministra dia noho ny fahaizana dia naka kosa CSR sa tsy mbola tsy nisy ny Sénat tamin'izany fotoana zany ireo no ataoko hoe mpanolo-tsaina na dia tsy dia mahay taratasy na dia tsy manam-pahaizana diplôma be manahoana ary izy dia no heveriko fa manana ny maizy azy any amin'ny toerana misy azy dia ireo no nanolo-tsaina ary manoro manome torohevitra tamin'izany fotoana zany tsisy afaka ilaza angambo eto tsy hanao dokam-barotra ho ana candidat fa tsisy afaka ilaza angambo eto
fa tsy manana ny maizy azy tsy nanana ny naizy azy andriamatomonjajaona tany atsimo tsisy afaka ilazy eto fa tsy manana ny maizy azy paster andriamanjato eto Antananarivo na andriamatora tsy fera sy ny sisa de reny olona reny nanolo-tsaina ary nanorohevitra ary mifandona ny hevitra indraindray de tsy tapaka tsy de fanapahakevitra tsy lasa satria mifanipaka ny hevitra ohatra fotsiny lazaiko anareo ny zone franche ny libéralisation privatisation sy ny sisa efa tany amin'ny enina amby 27 ny saika ataonay kanefa mitsivalana ny sasany zay tsy tononony de satria ny tena tsy dictateur araka ny filazan'ny sasany fa mba demokraty ihany de manaraka ny hevitra ny be sy ny maro de efa tsy teo tsony reo olona misakatsakana an'izany zone franche sy ny libéralisation privatisation zay zay vao niazakazaka le privatisation sy ny zone franche ka raha misy za kosa aloha mieritreritra fa misy manana na izy azy ireo mpiara-miasa amiko afaka miteny marina ohatra fotsiny zao tamin'ny fotoan'androny Andriamatonirina Andriamanirasoa ministre ny agriculture tamin'izany fotoana zany de mbola révolution nationale démocratique de hoe subvention fanjakana zaso avy de naka fanapahan-kevitra izy hoe tahaka zao ny tokony ampandehanana an'ity zavatra ity zay hoe raisiny andraikitrao alefaso nanaiko tsodrano izy tsy milaza tamiko kokory izy ary de nanao ka ataoko fa tsy de marina loatra zay fa asa fahitan-javatra ty ivelany angamba fa ataoko fa tsy de masika manahoana ny tenako ary misy milaza mantsy hoe raha tonga eo ranga io anao valy faty ahoana moa zay io fa naveriko tsy misy fezana ombieny fa tsy misy valy faty tsy misy lolopo raha avy am'ratsiraka ny zavatra mikasika andratsiraka manokana na ny fianakaviny tsy misy dikany tsy misy antony tsy misy fotony eo anatrehan'ny tombontsoam-pirenena ka hoy iaho hoe za tsy hanao ohatran'ny 3e république hoe zay olona teo amin'ny 2e république taloha na mahay toninina aza de ataonjom-bala amiko tsy mampaninina velively maka an'ireo olona tamin'ny 3e république eo rehefa misy raha manana mahay izy azy ka manaiky le programme ho tanterahana miaraka zay zany hoe zany andriamatoratsiraka am'izao fotoana zany ho mitovirteo hatram'izay mihitsy zay le mahagaga ohatra midécouvrir andratsiraka anareo androany azafady fa nampiara-miasa an'izany hoe andriamatomonjajaona sy ndriamanjato zany miaraka amin'ny andriamato manandafy andriamatora zanabahiny andriamora satasolo sy ny sisa zava-mora homme d'ouverture hatrany tamin'ny andro fahagola hatrany ampiandohany fa tsy voandroany niaraka atao anatin'ny FNDR matsy zay zavatra hoe niaraka atao anatin'ny FNDR satria nahoana moa izany laza hoe le boky mena le programme natolotra sy ny lalam-panorenana natolotra de izy ireo nanoana azy anisany nanoa azy ary reo no lehibe nantoko politika tamin'izany fotoana zany na de mifandaka tsy misavaratra aza ny heviny tsirairay rehefa hoe tsy misy mangidy tsisy masika ohatrany sakay fa rehefa tenerana telina ihany de hoe ty toko ny programme ekenareo ve manaiky de ndo hiara iasa na de misy fifandonana mafy be aza tamin'izany fotoana zany ka mialatsiny fa ny PSM marereny no toko politika mitsipaka ny programme tamin'izany fotoana zany ka raha mitsipaka kosa izy atao hoana ny ara iasa amin'ny olona mitsipaka ny zavatra fa le programme iombonana na tonga an'izy ireo tao fa sarotra de sarotra no nampiara-ny asa an'ireo olona reo mino ay ianao ianao koa nilaza hoe ny ralano président république dia ny 2/3 ny ministre ho tanora avokoa ao anatina cadre électoral ve nilazanao an'izany sa tena conviction personnelle ary conviction personnelle satria zao voalohany aloha mpivarokena tamin'ny Tomasina no niantoka ny fianarako tany Andafy nandoha vola andehanako any Andafy miverina avany mitondra sambo dia 5 amby 3 taona 4 amby 3 taona monja raha tsy diso aho dia niraisiny général Ramanantsoa ministre ny rahamba iny nisolo nga rahabe mananjara zay fa goaiky antitra de hoe mba samy nizoran'ireny menaka kosa aleo mba hanao zay ka zay nahatonga anay naka ny andriamatoa toko lala Gaston 5 amby 3 taona ministre tato aminareo tato iny andriamatoa José André Nelson 3 taona andriamatoa Tantely Andrianarivo
sivy amby taona Andriamatoa Nirina Andriamanirasoa raiky amby telopolo taona Jean Bemanjara telo amby telopolo taona Jafera Rabe Santoine Boanor Jean Victor sy ny sisa latsaky ny enina amby telopolo taona ny akabeazany misy ny cadra misy koa ny zokonjokony angamba ny sexagénaire tamin'izany fotoana zany telo na efatra ka tsy zavatra hoe voanio manararoatra ny fotoam-pifidianana sy fahampielezan-kevitra fa tena milaly baka ato amiko misy hoe tsy maintsy formena ny relève tsy misy olona immortel ka hoe eo amin'ny fitondrana mandrakizay fa tsy maintsy formena ny relève ary izany natonga anay nakatanora hatrany tsy ny ministra ihany fa any amin'ny direction any amin'ny kabinetra any sisa nakatanora be deaibe tokoa zahay nitsiny kely fotsiny angamba ary anisan'ny tsiny azo omena azy vehivavy anankiray monja ho tao anatin'ny gouvernementako amin'ny manaraka kosa ngamba atao misimisy ny vehivavy satria ny vehivavy ny maro anisa ary tsy misy fampandrosoana raha tsy misy promotion de la femme raha tsy misy développement intégré miaraka amin'ny vehivavy satria izy ny maro anisa izy mikarakara ny fianakaviana izy mikarakara ny ankizy sy ny sisa la femme et le développement anisany idée force hoentiko ho an'ny vahoaka malagasy zany raha lany ny tenako herinandro manjombona izay no azo ilazana azy raha somary fitiana ity herinandro ty Bertrand Ranevomanana olomanga be roa be izao no niarandao sy ny fahafatesana ary iny hitantsika teo iny ny horonan-tsary izay nampatsiahintsika ny fandarana imaso teto amin'ny televiziona malagasy nisy Alice Amiraly Didier Ratsiraka izay filoha ampanjakana teo aloha toy izany ihany koa ny ministry ny serasera teo aloha izay sady ministry ny fizahantany ihany koa tamin'ny fotoanandrony Gilbert Rarzatovo izay samy nandao atsika avokoa tamin'ity herinandro ity ary izay no anton'izao fandarana izao patsevitsika hatrany satria dia nondomandry ny maraina teo tokony tamin'ny enora sasany ny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka azo amin'tinana avokoa ny resadresaka zareo teo ny Bertrand fa olobe ny firenena ireny lasa ireny raha somary za manokana aloha no miteny Bertrand dia zavatra roa no tena hoe tsy karotro tao anatin'iny horonan-tsary iny mbola afatrany zany hoe Amiraly Didier Ratsiraka rehefa hoe ao anatin'ny fanadihadiana toy ireny na io ny fomba fijeriny na io ny fomba fanehoany hevitra ary izay no tiako ampitaina amintsika satria na dia efa tsy tao anatin'ny fitondrana intsony izy na dia efa tsy teo anivony hoe nitondra fanjakana intsony tsy nitsahatra ny teny efa natsidika teo ihany Bertrand fa naneho hevitra trany ny Amiraly Didier Ratsiraka rehefa hevitra izay mety ampandroso ny firenena rehefa hevitra izay mety hoe anatsarana ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny raha tsy laza farany isika manoloana n'izao fisy ny valana rehetina coronavirus izao anata amin'ny taondasy io na amin'izao fotoana izao dia manome sosikevitra trany ny Amiraly Didier Ratsiraka. Ia raha nijery an'ilay horonan-tsary tao anatin'ny fandarana imaso tao amin'ny TVM tamin'ny fotoanandro misika iny moa zany le narahana teo iny dia nahitantsika tsara ihany koa ny fiainana politika ny Andriamatoa Didier Ratsiraka izay niresahany miaraka tamin'ny Gilbert Rarzatovo izay vao nodomandry vao nalevina omaly ihany koa tany Alarobia Ambatomanga ary dia miondrika ampanajana eo anatrehan'izany isika eto amin'ny televiziona malagasy ny ORTM ny ministère ny serasera moa dia efa naneho ny fiaraha-mioro tamin'izany tsy aivona ihany milaza zany fa ireny olobe ny asa fanaovan-gazety ireny satria anisan'ny doyen Gilbert Rarzatovo eo amin'izay fahaizany mametrapetraka ny resaka fanaovan-gazety zay izy raha teo dia nianatra manokana makasika ny tantara historien de formation dia tena hoe nahitana ny fahaiza-manaony teo amin'ny setry ny asa fanaovan-gazety tsy aivona ihany izy mirala mianaka izay niresaka teo dia ahitana fa samy olona manana ny atao hoe background na ilay culture générale le fananana n'ilay ambaindainy ny fahalalana izay mivelatra sy misandrahaka amin'ny zavatra maro
ary tena hitantsika fa olona samy manany maizy azy izy ireo zay niresaka teo amin'iny fandarana imaso iny ary zay anisan'ny nanomilanja nampiakatra avo dia avo ny sehatra ny ainao manjery teto satria tsaroantsika tsara nefa ny ainao manjery tamin'ny andro ny Andriamatody Jiratsiraka dia izy no anisan'ny niady nanala n'lay censure satria nisy zany censure zany teto amin'ny ainao manjery sy indrindra moa fa ny gazety antsoratra ny tena nahitana azy tamin'ny fotoan'androny ary de rehefa tonga Andriamatody Jiratsiraka tamin'ny taona 7 sy 7 dia anisan'ny nanaisotra n'izany censure eo anivon'ny ainao manjery zany zany anisan'ny hoe tanjaka Andriamatody Jiratsiraka sy fanekeny ihany koa ny tanjaky ny fifandraisana na ny serasera na de teo aza ny fomba fijery politika zay nasehon'ny reo ankolafy politika na ireo lay état-major politika hafa zay atao hoe ny fanandrina taminy ary voafehiny reny zay natambany tao anatin'lay mandatezana piaro ny tolom-piavotana tamin'izany fotoana zany dia aino zany ny fe azy zany zany anisan'ny hoe tanjaka Andriamatody Jiratsiraka resahana miaraka moa zany Gilbert Rajatovy sy izy Gilbert tsarotsika ihany fa rédacteur en chef ny journal parler JT moa filaza azy na ny fampalalam-baovao teo anivon'ny radio Madagasikara tany amin'ny taona 7 tany ary rehefa tsy teto amin'ny radio tsony izy dia niakatra taty amin'ny télévision zay moa tamin'ny fotoan'andro ny Gilbert rédacteur en chef zay tao anatin'ny équipe-ny CETEX na ny service technique ny radio Madagasikara tamin'ny fotoan'andro niaraka ny Venance Rasamanana zay nanomboka nahita zany fiaimpenana politika teto zany ary nahita ihany koa ny fianjerany ny régime Ratsiraka zay tsy neritreretina mihitsy satria anisan'ny régime zay natanjaka de natanjaka mihitsy ny fahitana azy Griffine tamin'izany fotoana zany fa za zao ohatra ny tsy nino fa gaga rehefa niongana le izy zay moa zany ny lalam-piainany zany eo amin'ny zavatra rehetrarehetra tsy misy ny fotoana mampatanjaka de misy ny fotoana zay ianjerana ivirenao kely le nilazany Griffine makasika ny fiainana politika teo anatin'ny fitondrana tetezana mihitsy Andriamatody Jiratsiraka tamin'ny gouvernement de transition ny général Ramanantsoa tamin'iny fotoana iny dia nisy zavatra ngezabe koa vitan'Andriamatody Jiratsiraka dia ny fandresendahatra teo anivon'ny concert de nation ny fahafahany niala tao anatin'ny zone franche zany hoe niala tao anatin'lay faribola frantsa moa zany filaza azy niala tamin'ny front français zany Madagasikara dia niditra tamin'ny FMG ny raimbolanja ariary zavatra ngezabe zany satria lafiny ara économique zany ary de teo zany no nahitany zao tontolo zao fa tena maneho ny fahasahiny izy ary reny zavatra reny ataontsika hoe action nataony reny no netiny anisan'ny nandresendahatra tamin'ny akarina teo amin'ny fitondrana rehefa nandimby ny général Ratsimandrava zany izy rehefa maty zany filohampanjakana izay namela alahelo mafy namela taketra mafy teo amin'ny fon'ny vahoaka malagasy zany ary anisan'ny tanjaka anankiray nentin'Andriamatody Jiratsiraka ihany koa dia ny fahasahiny nanao an'ilay hoe nationalisation an'ireo orinasa zay nitantanany voanjo colon teto Madagasikara zany anisan'ny tantara tsy voafafa teo amin'ny fiainan'Andriamatody Jiratsiraka ny fanaovana ny nationalisation an'ireo banque teo ihany koa ny orinasa EM SME zay nilazana azy taloha ny orinasa jirama zay hitantsika amin'izao fotoana zao reny zany de nalaina teo ampelantanan'ny vazaha marobe nro orinasa zay nitantanan'ny vahiny zay nanaovan'izy ireo nentin'izy ireo tatana sy ny feny toe-karem-pirenena no noraisin'Andriamatody Jiratsiraka ho fananam-panjakana ary nisy fiovanangezabe zany nateraka zany fiovana fitantanana ara toe-karena
tamin'ny andro Andriamatody Diratsiraka izany ary reny rehetrarehetra reny no netiny taty ariana netiny nandrafitra ny politika na ny inona lazantsika azy ny projet de société zay netiny tao anatin'ilay boky mena ka mitondrany amin'izay ny révolution socialiste malagasy zay netiny ihany koa mba nampanofinofy ny vahoaka malagasy mba hita fiainana hafa zany miaraka amin'izay miaraka amin'izay ao anatin'ny hoe fiainana makany amin'ny paradisa socialiste izay moa zany nofinofy tamin'ny fotoan'androny Griffin sao dia misy tenenao fa raha ny ambara eto moa betsaka ny fantatra mahakasika Andriamatody Diratsiraka. Zany hoe zay rehetrarehetra voalazanao zay Bertrand no entina amaritantsika fa olobe ny firenena amiraly Didier Ratsiraka ary azo lazaina fa tena navita be tokoa teo amin'ny firenena izay ihany koa no entiny filoham-pirenena hitantsika ny anatin'ny tambajotra sosialy maneho ny fiaraha-miory araka ny hitany dia hoe very olomanga tia tandrazana isika malagasy manolotra fiononana feno ho an'ny fianakaviany ny fianakaviam-ben'ny folo alin-da ny malagasy iray manontolo hitondra teny fahatserovana sy fampiononana ho antsika rehetra izao filoha Andry Rajoelina anio manoloana izao famoizana ray aman-dreny teto amin'ny firenena izao hita any anatin'ny tambazotra sosialy ao anatin'ny pejiny filoham-pirenena Andry Rajoelina moa izay noho ity vaovao mampalahelo ity fa andeha somary ho tsefitsika indray ao anatin'ny horonan-tsary manaraka Bertrand hoe aiza ho aiza izay fanomboan'ny amiral Didier Ratsiraka niditra tao anatin'ny tontolo politika izay mbola ministry ny raharambahiny izy tany amin'ny taona 2017 tany ho any. La France est toujours prête à participer à votre effort de développement et de construction dans les limites que nous fixerons d'un commun accord. Réponse du ministre malgache Ratsiraka. Nous avons affirmé sans équivoque que les accords de coopération signés en avril 1960 ne répondaient plus, à beaucoup près, aux conditions qui prévalent actuellement dans le monde et à Madagascar. C'est ce jeune ministre éloquent, Didier Ratsiraka, qui va prendre le pouvoir en 1976 après une succession de guerres de palais qui se termine avec le trouble assassinat du colonel Ratsimandrav. Très populaire au début, Ratsiraka, ce brillant officier de l'école navale de Brest, va d'abord conduire une politique marxiste en s'alignant sur les pays de l'Est. Mbola ministry ny raharambahiny ny amiral Didier Ratsiraka tamin'ny horonan-tsary iny Bertrand araka ny tantara nampatsivoko teo tamin'ny taona 2017 hatramin'ny taona 2017 tao anatin'ny transition militaire na ny tetezamita ny tondrany miaramila no na ministry ny raharambahiny azy la ny filoham-panjakana kosa izy voalohany tamin'ny taona 2017 hatramin'ny taona 2017 ary niarany tantana izy tamin'ny taona 2017 niarany tantana tamin'ny Hervelona zay everiko fa afaka manazavana koa ianao Bertrand rehefa nisy ny korontana teto tamin'ny fotoan'androny niarahany tamindry professeur Zavelbera fa taorinan'izay dia lany faharoa ihany koa ny amiral Didier Ratsiraka lany filoham-pirenena tamin'ny taona 7 hatramin'ny taona 2010 ary tao anatiny izay taona 2010 izay no niafarany teo anivon'ny fitondrana ny firenena mahafiloham-pirenena azy fa mbola nilatsaka ihany koa izy nefa nazanaty zany tamin'ny taona 2010 saingy tsy lany izy ary tamin'ny taona 13 izy Bertrand dia mbola nametraka taratasy ihany koa latsaka hofidiana saingy tsy nekena izay taratasy filatsaka hofidiana izay noho ny tsy fahafenoan'ny fepetra no takina tamin'izany fotoana izany. Amin'ny fotoana ohatran'izao moa no tsy maintsy ametrahany télévision nationale tahako tony ny maizy azy amin'ny alalan'ny ORTM sy ny ministera ny serasera izay vovonana iadiny lohany tantana izany orinasa izany entina mametraka tsara hoe inona moa zany no zavanisy teto amin'ity firenena ity Griffin Bakoloniaina ary afahantsika ihany koa manao an'izay tamberina fampatsaivana ny tantara lasa izay hitantsika tamin'ilay sary teo sary zay nalainy Robert Ndretso ngamba nakaniny fitadidiako anazy satria Robert Ndretso no
tsaroko fa anisan'ny pakasarina Andriamantoa Diratsiraka tamin'ny fotoanandrony marobe moa ireo mpiara-miasa tato milaza zany fa ny fiainan'ity télévision malagasy ity dia ny famatotra trano tamin'ny fiainam-pirenena ary dia gardien mpanaramaso ny zava-misy eto amin'ny firenena ny télévision malagasy na ny radio-pirenena malagasy ihany koa hatramin'izay ka hatramin'izao in'le horonan-tsary zay nalefa teo iny dia mbola tena ahitantsika tao anatiny tena tanjaka Andriamantoa Diratsiraka jereo tsara fa na le fijorony na le fandehany ao anatin'le izy miaraka amin'ireo le arifenitra ara-miaramila zay manotro anazy ny fomba fanehoany hevitra zany dia tena milaza fa olona tena mijoro ary tena olona vaovaomana mihitsy zany izy tao anatin'izay rehetrarehetra zay eo ilay formation militaire zay anisan'ny ngeza be namitrahana azy ary ananany an'ilay background zany rehetrarehetra zany koa nefa ho antsika rehetra ho antsika tanora dia mitaky ezaka eo amin'ny fikarohana manokana zany ataonao zany amin'ny hoe fanamafisana ny ambaindainy ny fahalalanao zany amin'ny fikarokarohana amin'ny zavatra maro famakina boky Andriamantoa Diratsiraka araky ny resaka ifanaovako tamin'ireo mpiara-miasa amiko teo aloha zay mpanaradia azy zany dia nitantara ireo Andriamantoa Diratsiraka ny tsy matory raha tsy any amin'ny roa maraina amin'ny ray maraina any fa misy fotoana zany izy io tena mamaky boky tena olona tena manana ny fiainany mihitsy zany izy ary izy fahitako azy ohatra ny hoe tsy dia mifomaraina zany ray izy tsaroko tsara tamin'ny fotoana natongavan'ny Papa Jean Paul II teto Madagasikara tamin'izay zany mba voalohany nanao reportage niaraka tamin'ny Venance Rasamy Manana nakeny Venance Rasamy Manana ry Lalao Rasonaivo zany no niaraka zany no niaraka taminay nanao reportage andeha hoeny amin'ny événement zany dia za zany tamin'izany mbola tanora kely eritrerina tamin'izany grefina fa nahita nisy zavatra kely ohatrany tsy nety zany tao amin'ny fandaminana tao amin'ny lapina Ambohitsirohatra tao dia nahita zany hoe fahatezerana Andriamantoa Diratsiraka teo zany fa enjana be ny zavatra niainana tamin'izany tantaraina moa zany zavatra hita fa tena na io lalitra mandalo eo aza tena eninao feoany fa tsy misy olona mihetsika na iray aza eto lelazana zany fa tena olona tena natahorana zany izy tena natahorana zany izy fotsiny tsy fanatrika amin'ny masony ianao amin'iny masony tsy lahitrany ary ireo mpanao politika rehetrarehetra reo miresaka an'izany daholo fa ny fanatrika amin'Andriamantoa Diratsiraka dia somary sarotsarotra ihany fa izy efa aty ariana moa zany efa ataontsika hoe tsy ao anatin'ilay tena hoe heriny sy tena hoe tanjantsony dia efa misy fiovana be diabe zany zavatra rehetrarehetra izany za tamin'ny propagande n'Andriamantoa Diratsiraka tamin'izy rotsaka farany tamin'ny raisy roa arivo tamin'ny raisy roa arivo dia nanatrika ny propagande zay nataony tamin'izany fotoanandro zany tamin'izay izy tany amin'ny faritra ny lalanjorofo misy anareo iny tany Fenerive-st izy no nanao propagande ary ny alohan'izay izy mbola nanao fitrokanana ny tribonaly tao Tomasina tamin'izany andro zany dia ny kabary tao amin'ny kianja fanaovam-baolina Tomasina io miaraka amin'ny Aremaso ny lokomena sy ny ohatrohatran'izay fa teo moa zany dia fajerina mpanao gazety dia efa somary natsikaritra hoe somary efa milatsaka Andriamantoa Diratsiraka zany raha ampitahina zany amin'ny zavatra nisy taty aloha dia teo zany dia efa nanomboka hoe nilatsaka Andriamantoa Diratsiraka raha ny populisme na ny olona zay nanaradia azy efa enjana dia enjana raha teo tamin'ireny fotoan'ireny ny lafi ny fanoerana zay nataony ny taty amin'ny atoko mpanohatra zay nieritreritra nala azy izy raha teo dia mijanona naharitra teo amin'ny fitondrana io raika amin'ny 20 taona angamby izay fitadidiko azy satria nahavita mandat anankitelo izy mandat de 7 ans fito taona isan'isany zay le fotoam-piasana Andriamantoa Diratsiraka zay dia teo zany izy nanomboka efa niditra ihany koa ny radio tsy miankina nanomboka taty amin'ny taona 1970 zay teraka nandritra nyreny etsy-bahoaka voalohany reny dia nanomboka teo niteraka ireo radio tsy miankina izay sehatra ihany koa nafahany tany amin'ny sehatry ny fanoerana naneo ny fanehoany hevitra satria eo amin'ny fitantanana n'itony haino manjery tony moa zany dia fantatritsika tsara fa eo
eo manana ny atao hoe ligne éditoriale zay ametrahany fitondram-panjakana zay mitondra azy itony ainao manjery itony dia zany rehetrarehetra zany no ny famaofao tao anatin'izany hoe Fiain'Andriamatody Idiratsiraka izany taty arina moa zany dia hitantsika izy rehefa avy nanao ny sestany tao aorinan'ireny raharaha ny 2 reny dia fahitako azy fahitako manokana maha hoe mpanao gazety dia nieritreritra Andriamatody Idiratsiraka fa ametraka ny mahatena ray aman-dreny azy ary tsy misorona eo amin'ny fitenenana raha ohatra sika ka hoe miaino ny interview na reny resaka nataona Andriamatody Idiratsiraka reny dia ireny ahafahana misitona ny tena zava-misy marina satria fahitako azy ao anatin'ireny izy no mamoaka tsikelikely ny atao hoe mety ho tsy ambaratelo zay mety nisy tany aloha tany satria ny fitondram-panjakana dia misy foana ny atao hoe tsy ambaratelo ary atsika mpanao gazety ho anahy manokana teo amin'ity sehatra ny asa fanaovan-gazety ity dia mahatsapa foana fa le marina hitanao ao indraindray tsy ino ny tena marina fa efa aoriana zay vao tena hitanao hoe ay zao ve ny tena fandehany iny raharaha iny ho anahy manokana zao raha nijery an'le fandarana manokana nataona Andriamatody Idiratsiraka tao amin'ilay ainao manjery tsy miakina dia nahafantarako zavatra marobe reny ary anisan'ny nanaitra sy niombonako taminy zany ilay révélation nataony Père Remire Albert zay nampianatra anay tao anatin'ny formation journalisme teny amin'ny université tao amin'ny mpianatra Ramatoa Razanamanana Jeanne zany tao amin'ny DIFP dia tamin'izay fotoan'izay reo andiany zay niaraka taminay dia nilazana Andriamatoa nilazana Père Remire Albert reny resaka nataony tao amin'ny boky nisoratana Andriamatody Idiratsiraka iny ary tamin'izay izy nilaza fa hoe rehefa maty ao izy dia nareo mpianatra reo ametraka ao izy ametraka karazana afatra afa asehoko anareo izy zao no namono na tsy mandrava rehefa maty moa zany izy nitady daholo zay fa tsy nisy nahita an'ilay izy fa rehefa nahita niny révélation Andriamatody Idiratsiraka iny dia teo natsapa hoe tena hoe mazava mahakasika niny raharaha iny ankoatrany hoe mahafiloham-pirenena ny Amiral Idiratsiraka olony serasera izy ary nahay nampitan'izany hoe fifandraisana tamin'ny rehetra izany satria amin'izao fotoana manjombona eto amin'ny firenena izao izay nahalasanan'izao Bertrand dia ny olona rehetra tsy ankanavaka mihitsy tsy misy sokajon'olona tsy misy sarangan'olona fa samy maneho avokoa no hoe iza moa ity filoham-panjakana teo aloha ity ary samy manasongadina an'izay avokoa hoe olobe izy teto amin'ny firenena olona navita be izy ary anisan'izany hoe metraka tantara lehibe fa eo amin'izay hoe mahalafy mpiainana miaramila azy ihany koa. Tiako raisina kely le serasera teo mialohan'ny idirany Griffin amin'izay Andriamatody Idiratsiraka dia anisan'ny tena olon'ny fifandraisana tena mahafehany io izy resaka communication io ary tena enjana zany izy amin'ny lafiny hoe ohatra anankiray tamin'ny taona 2010 raha tsaroantsika tsara ny 2020 mars 2020 zay ngamba no nisy n'ilay éclipse solaire teto amintsika na lay manjila 2020 dia tsaroko tsara Andriamatody Idiratsiraka nanao communication nampafantatra mialoha izy fa isy fanambarana ao ataony dia nrehetrarehetra mihitsy zany miandro tena hoe hiteno ny deba ataoko farango sosiny zany satria raha aman-dreny be moa Andriamatody Idiratsiraka fa ny taty ivelany zany dia miasa zany na teo amin'ny sehatry ny raharam-panjakana na teo amin'ny sehatry ny taty ambadika rehetrarehetra dia miresaka hoe deba aty amin'ny journalisme dia hoe deba ny amiraly tonga zay anarana deba zay Bertrand fa miresaka an'izay ihany ianao le deba moa zany raha ohatra ka amin'ny film zany izy ho an'ny mpijery sarimihetsika zany dia ny deba zany lay olona tena mafy be manahirana ny rôle rehefa ao anaty film dia zay no firesaka anazy hoe iny deba mitena ny andoaly aloha tsy fantatro fa dia efa mandeha le resaka iny deba dia efa anarana tsy fantatro na fantany zany na tsy fantany mety ho fantany ihany zany ny olona rehetra moa samy manana kely an'izay solona anaran'izay fa matetika koa nefa ho an'ny olon-dehibe sahala amin'ireny zany rehefa mpitatana ianao dia efa hoe bainina zay moa zany ataoko farango sosina daholo zany fa firesaky ny olona ty ivelany zao nolazainy bainina
fomba fiteny zany filazana an'ireo lehibe tany aoniny teo anivon'izay miaramila resahanao zay moa zany de hoe vieux loup de la mer zany hoe anisan'ireo tena hoe olobe ny sehatra an-dranomasina zany izy tamin'ny fotoan'andro ny Griffin tsaroko ianao nanao montage nin'le élément mahakasika ny dideratsiraka iny atao amin'ny birao ny imbonatsika moa satria tsika amin'ny raha birao ao de za tamin'izay ny teny Griffin hoe ny félicité an Griffin hoe ataovy tsara io montage io Griffin fa tsy sampantsika mba mahazo ny andriamatoa dideratsiraka mekanao fitenenana. Enseigne de vaisseau no nanomboany teo anivon'izay tafika an-dranomasina malagasy izay Bertrand ary nandalovany avokoa raha zay no azo amezana azy ireo rafitra rehetra teo anivon'izany hoe fitantanana teo amin'ny izy tafika an-dranomasina malagasy olobeany tafika an-dranomasina malagasy izy no izany averiko ihany fa izy no manamboninahitra malagasy voalohany teo anivon'ny tafika an-dranomasina malagasy ary izy ihany koa no manamboninahitra voalohany ny baiko sambo zava-dehibe mantsy zany hoe manamboninahitra mibaiko sambo zany Bertrand raha ny eto Madagasikara satria tsy ny miaramila rehetra no afaka an'izany hoe commandant sambo zay ngamba ny afantarany maro azy afaka hibaiko sambo matoy ianao zany no singanina ao anatin'izay hoe ianao no lehibe mikomandy ny sambo ianao zany no mahafantatra hoe ahoana mailaka faharoa no sambo ny baikony amiral dideratsiraka tamin'izany fotoana izany izany hoe sambo voalohany atsika malagasy taorinan'ny tanamasoandro moa zany tena sambo lehibe atsika voalohany avy amin'ny tafika français tamin'ny fotoan'androny fa izy no commandant sambo voalohany zany teto Madagasikara zay everiko fa maro isika ireo miaramila zay mandimby azy aloha zany amin'izao fotoana izao ary ianao teo nampitsidika raha teo fa ilaina izay hoe fahaizana makatahaka fahaizana hoe miaina indraiky hoe inona ny tsara alaina avy amin'ilay olona fa tsy sanatria kory lasa izy de tsy hitentsony izay ny tena nampiavaka azy nandalo dingana lehibe ihany koa ny amiral dideratsiraka Bertrand nisy an'ilay tsy fahasalamana teo amin'ny masony saingy tsy nataony sakana zay rehetrarehetra izay tsy nanehoana hevitra tsy nataony sakana izay hoe tsy namusany tao anatin'ny fono izay amaritako hoe tena tia tanindrazana izy satria na de efa ireny aza ny zavatra ny ainany tsy mitsahatra ny teny izy andao aloha jerentsika manaraka zay tsara tsy ivona kely teo amin'ny fiainana politika n'andriamatoa dideratsiraka somary mitodika kely tamin'ny resaka arema dia tamina metrahany an'io arema io koa dia nametraka rafitra marobe izy varema nametraka an'ilay hoe coparema asa raha tsaroany Griffin tamin'ireny fotoan'androny reny zay ny fitondram-panjakana rehetra moa zany zay mitondra dia tsy maintsy mitady foana ny vahaolana entina mandamina ny fiainana sosialy ny olona ary eo anatin'izany no isinona tsy fitovizana hevitra eo ihany koa eo amin'ilay hoe ny olona zay nomena andraikitra hitatana zany misy le fanararaotana tsy fahaizana amin'ny feany zay le fitantanana zay omena azay dia nefarany tsy maintsy ny filohan'ny repoblika foana zay nanao ny contrat tamin'ny vahoaka tsy maintsy iandrona ny rihatra rehetra rehefa amin'ny farany ka reny rehetrarehetra reny matoantsika amin'ny resaka an'izao dia entina milaza fa tsy voatery ny filohan'ny repoblika foana ny tompona andraikitra apetraka ihany zay karazana hoe éducation citoyenne na fanabeazana olom-pirenena zay fa tsika rehetra ihany koa tokony ijoro hitana ny andraikitra zay tandrifitsika tsirairay samy manao mitandrifina azy mba tsy faniliana hoe ranona foana ny tompony andraikitra satria tamin'ny fotoan'andro ny navitany damahira mihitsy ny Bemblanga hoe Rovina no hitranga Bemblanga amin'izao fotoana zao mbola tsaroko tsara fa mbola nitsahivana andriamatoa dideratsiraka fa misy manana solika atsika amin'izao fotoana zao ary tokony ho trandrahana reny zavatra ireny fa dia lasa mipetraka ho hira le izy tany ariana hoe Rovina no hitranga Bemblanga lasa hira ny irairaina le izy nefa Madagasikara zao dia anisan'ny firenena ny angaran-janahary ny fitenenan'izay manan-karena amin'ireo biby serena sarobidy zay eo aminy ireo arena ao ambanin'ny tany ny an-dranomasina andriamatoa dideratsiraka nisan'ny efa nitrandraka amin'izany satria fitiavany an'io ranomasina io ranomasina ny Griffin loharanony karena tsara angezabe ao misy an'ilay hoe économie bleu ao zany ilay arena manga zany zay ateraka io be dia be no ateraka zay économie bleu zay ary ny fifezana ny ranomasina tsaroko ny fandaranao teo iny zay nyresahany asa le manamboninahitra anankiray ny resaka taminy teo
Nyresaka makasika ny tokony ananany Madagasikara karazana sambo zany satria ilainy zany sambo lehibe ilainy zany eo amin'ny fifehezana ny morontsiraka amin'ny lafiny tsy voateo hoe ny mpangalatra avy any velany na ny mpijirika avy any velany fa ny eto toerana ihany koa fifehezana andreo arena sarobidy isan-karazany voaingana zao tany amin'iny distrikany Ambilobe iny dia misy tsika manan-karena ny toy ny mangrove na ny iny tistif laza azy alahonko aminareo analanjorofo any misy alahonko ny alahonko io anisan'ny manan-karena sakafo an-dranomasina ao ny fiterahana fanatodizan'ireo vokatry ny ranomasina zay fantatritsika fa anisan'ny miaina angeza be ny toe-karena kareny rehetra reny mila fehezina akoatrany hoe ny fikarohana an-dranomasina ataon'ireo mpandalina rehetra avy any velany zay tonga eto Madagasikara zay mangataka fotsiny hanao recherche iny anivony reny université lehibe reny université avy any ivelany avy any États-Unis avy any Londres tonga manao recherche eto tsika zany tokony fehezitsika zany io fa tsy anjakazakany ny vahiny tahaka zay mandra-paotonga zay ho tonga. Hoarantsika farany angamba ny Bertrand tao anatin'ity vaovao manokana mahakasika ny nalasana ny filoham-pirenena teo aloha Amiral Didier Ratsiraka izany hoe nanahoana izy tao anatin'ny sehatry ny fampelezan-kevitra nataony teo aloha. Et inquiéter plus d'un. Un hélicoptère de 20 places pour les moyens financiers mis dans cette campagne par Didier Ratsiraka en ont aussi appuyé par la présidence. A-t-il fait recette dans la population pour autant? Pas si l'on en juge par la tiédeur de l'accueil de Tuléar pour le président Ratsiraka en campagne. Précis. Tout est prioritaire. Le fait qu'il ait attisé de vieilles haines, les provinces contre Tananarive, les côtiers contre les hauts plateaux, les fédéralistes contre les autorités de transition, tout cela aura peut-être été plutôt contre-productif. À Tamatave, ville natale du président, l'enthousiasme est au rendez-vous. Il y a d'autres candidats qui, dans leur campagne, parlent de modernité et de changement. Ils se font filmer avec des antennes paraboliques. Mais c'est pas eux qui ont mis en place les antennes paraboliques, c'est Ratsiraka. Et puis le bulletin rouge, vous savez? Le bulletin rouge, c'est le bulletin des vainqueurs. Le rouge, pas de doute, signe de virilité. L'argument massu est lâché, tout dans le fantasme. D'ailleurs, depuis quand un homme fort a-t-il besoin d'un programme? Les aspirations et les demandes des gens à Tuléar, à Tananarive, dans la province de Tananarive, de Fianarantsoa, vous leur demandez quelle est leur priorité, ils disent la route. La route, la route, la route. On ne peut pas tout faire en même temps. Il y a la scolarisation, il y a la santé. Tout était prévu du nord aussi, de Diego jusqu'à Fort-Dauphin, de Diego jusqu'à Tuléar. Tout était prévu et tout se dégrade. Mais tout se dégrade parce que il y a la détérioration économique. Écoutez, on ne sort pas de ce cercle vicieux. Si vous voulez absolument dire que tout se dégrade parce que je suis là, bon, allons-y. Hein? Vous êtes là depuis 75. Je suis là depuis 75. Mais est-ce que vous croyez que ça marche aussi bien que ça en Europe, en France? Santonany tamin'ny fampelezan-kevitra nataony filoham-pirenena teo aloha Amiraly Didier Ratsiraka Ignace tamin'ny fotoan'androny ireny Bertrand sy ireo olona mpanaradia azy ihany koa tamin'ny fotoan'androny toy ireny zany santonany ihany ireny fa marobe araka ny arantsika malala satria dia niaina nandany fotoana lava mihitsy izy nilona tao anatin'izany hoe fiainana politika izany maraparana ny ity fandarana manokana ity sika Bertrand everiko fa mbola misy tia nampitaina ianao mampanao gazety ianao mpanao gazety politika eto amin'ny sy télévision malagasy zay maharaka tsara raha teo ny zava-misy sy ny tsy afany saraka teo amin'ny tantaram-pirenena. Tsaroko tsara fa iny lay ndresahako teo iny lay fampelezan-kevitra farany nataony tany Analanjorofo tao Fianariveste iny sary zay nandeha teo iny tsika sy Griffin moa ato anatin'ity studio ty tsy maheno an'ilay retour fa eo amin'izay lafiny teknika fandaminan'izay dia tsy maheno an'ilay retour tsika fa tany amin'ny Fianariveste no nisiny iny
tahaka reny zany a no endriky ny fampielezan-kevitra tamin'ny fotoan'androny a afahantsika rehetra mijery hoe manaona tokoa zany fivoarany fampielezan-kevitra tsika amin'izao fotoana izao efa ao anatin'ny réseaux sociaux na ireo nouveau média moa filaza azy ireo miasa ny Facebook sy ny karazany a fa tamin'izany mbola tsy nisy an'izany a fa sahala amin'ireny a no endriky ny fampielezan-kevitra midika zany fa nandalo fivoarana be dia be ny firenena ary iny a no nahatantsika ny tanjaka faraparina Andriamatoa Didiratsiraka teo amin'izany régime izany. Andriamatoa Didiratsiraka fahalalako azy niteraka telo mianadahy izy a ny fahafantarako azy a ary avy any amin'iny faritra Atsinanana Tomasina iny a no misy azy a asa any Vatomandry angamba izay raha tsy diso tany Vatomandry izy niteraka tamin'ny Vatomandry izy niteraka zay zany ataontsika hoe mombamomba n'Andriamatoa Didiratsiraka zay tsy aivina ihany ho antsika zay izao vao manaraka ny fandarana manokana ataony télévision malagasy ity fa Nodimandry androany Andriamatoa Didiratsiraka tsara ampatsiaivina ihany le makasika zay vovoafarany mikasika zay grifine melohan'ny saratsika ia makasitraka nareo tany tokantrano niaraka taminay teto tao anatin'ity fandarana manokana ity fa izay no azo amitianatsika azy ny maraina teo tamin'ny nora sasany nofo Nodimandry ny filoham-pirenena teo aloha amiraly Didiratsiraka Ignace araky ny fanambarana izay nampitainy fianakaviany dia complication pulmonaire izay nofo nahafaty azy ary notsabona tetsy amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana Omi izy izay nanomboka ny talata teo no niditra hôpitaly teo nivokatra izay tsy fahasalamana izay io maraina io zany no ndosiny fahafatesana fa tsy izy irery ihany koa fa fantatra ihany koa fa anisany namoy antsika ihany koa nandao antsika Tsizaraina Nathalie Hortense mpanakanto fatadaza ary tatansa moa no amantarantsika azy izay ndosiny fahafatesana ihany koa tamin'ny herinandro ity ankoatra ny efa nilazaintsika teo ny ministre ny serasera teo aloha Gilbert Raharzatovo atreo ihany koa ny fiarahanay taminao tamin'izao maraina izao tao anatiny fandarana manokana vaovao manokana teto amin'ny télévision malagasy fa hoentintsika ao anatin'ny fampahalalam-baovao ihany anio alina ny antsipiriany bebe kokoa indrindra fa ny mety fandaharam-potoana sy ny mety fampafantarana bebe koa makasika an'ity filoham-pirenena teo aloha zay Nodimandry ity makasitraka anao Bertrand makasitraka ny ekipa rehetra teto anivon'ny télévision malagasy veloma tompoko